Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Resaka rafozana tsaroako ny resatsika androany dia hoe ny rafozana matetika misy mankahala ireo zanaky ny ireo vadin'ny zanaka. Dia voalohany aloha dia felonana. Jeren'ilay rafozana hoe tsy nandalo vanim-potoana mitovy an-dry ilay rafozana tamin'ny fahatanorany dia mialona izy. Ohatra antsika izao manao Facebook. Ohatra indray koa hoe ndry mety manja kely noho izy tamin'izy tamin'ny mbola kely, tamin'izy mbola tanora dia mialona izy. Rehefa hitan-dry manana toe-tsaina ratsiratsy loatra an'izay ilay rafozana dia efa tongavo ndry saina dieny izao hoe rahatrizay ako raha ohatra ka ity lehilahy ity no lasa vadiko a, tsy maintsy miala manalavitra be an'ireo iry zareo za fa raha tsy izany dia tapa-tenda eo koa. Manaraka vola. Raha tsy miasa ndry, za tsy reraka foana ho an'ny vehivavy mpitavandrana lehilahy. Mitavandrana lehilahy eo fotsiny ndry amin'ny resaka vola hoe hay olona miasa be izy, olona manam-bola be izy, omeny vola foana za ko isaky ny mihaona izay. Azafady! Hitombo anakiroa, telo, efatra, 10, 100 ny zanakareo. Nga ndry irery no velomina eo rehefa avy eo? Dikan'izany ndry koa tsy maintsy miasa ry kala piso kely fa tsy miandry vasoka lehilahy eo. Ataon-drafozana mamay ndry fa ho ny vava ataon-drafozana reraka mihitsy ny zanako mamelona an-dry, noana be mihitsy ilay zanako, ndry ohatran'ny tsy manao inona mihitsy ndry ato an-trano. Izany ny vava azon-dry ao rehefa sendra ny rafozana sarotiny ndry. Olana indray mpiasa trano. Izany vady izany dia tsy mitovy ny hoe vady sy ny ray aman-dreny. Tsy mitovy ny asan'izany. Ohatra ndry hoe efa lasa vadiny zareo dia lasa ndry mpiasa trano, ndry mpanasa lamban'izy mianakavy, rafozana sy ny vadiny ndry, satria nareo miaraka mipetraka ao na koa hoe mifanila eo ny trano, indry ny lasa mahandro hanina, indry ny lasa manasa vilia, indry ny lasa manadio ny trano rehetra rehetra, fa rafozana inona no ataony? Mitazatazona ery an-davarangana, mitazatazona ery amin'ny eo an-tokotany mijery ny asa ataon-dry fotsiny. Ny zazakely ary mbola ndry ihany mi-demerde mijerijery ilay zazakely. Raha lasa mpiasa trano ohatr'izany ndry hitady dio tsara dia handray ny kiho an-dry ndry. Ny hava-tiana tsy ara-moana hozy ilay fitenenana. Ny tokantrano izany lehilahy iray vehivavy anankiray noho izany tsisy tokony mampilingilingy anareo efa manambady nareo mbola misisika eo amin'ny rafozanao ihany. Andana raha tena hoe lehilahy matotra ny vadin-dry dia tsy maintsy miala lavitra ao any alavitra any nareo manao tokantrano fa tsy eo amin'ny rafozana ao. Manaraka ihany koa eto amin'ilay hoe mamorona zavatra atao. Ohatra ianareo andeha hanao vacances, andeha hanao vacances ianareo dia inona no ataon-drafozana? Mamorona satria mialona. Hay! Tena marary andoha be aho. Hay! Tena nareo ve zany ve tsy mba tsy ho lany vola ve nareo mianakavy amin'izany zavatra izany e? Maninona raha tsy mba mandeha any e? Hay! Tena sahirana be mihitsy izay ato. Fa maninona nefa raha mijanona e? Rehefa mamorona zavatra ratsy ohatran'izany rafozanareo, nareo mba misy zavatra mba mahafinaritra anareo mivady a, nefa dia tohanan-drafozana foana dia miomàna fa mialà lavitra an'io rafozana io fa tsy misy fiainana vanona mihitsy. Ohatra indray, nareo nefa te hiteraka tsy mety mahazo zaza. Ahazo ihany koa ndry ry kalapiso kely ho vehivavy mbola môla le lazaiko ty a! Ohatra indrindra nanao fanabeazana aizana foana taminareo mpisipa dia tsy mety mivoaka ny zazakely, ataon-drafozana mamay tsara koa ndry amin'izay zavatra izay. Noho izany izay le lazaiko eo ok izay le môlamôla ry kalapiso kely a! Saro-pady ny lalan-jazan'ny vehivavy sy ny atody a! Saro-pady io a! Tsara kokoa raha hoe ajandry amin'ny manambady raha azo atao dia any ndry izay vao manokatra fe. Dia inona koa manaraka? Ny zanakalahy. Jereo aloha ilay zanakalahy sao dia mpianta be, mpifosa any amin'ny neninareo. Miady nareo dia taraina, Neny ô, miady izay. Nahandro hany ndry dia be sira, Neny ô, tsy ampy sira fa ndeha hitakarina aty amin-dry zako. Io indray fa tsy voapasoka ny akanjo. Neny ô, tsy voapasika lany ny akanjo fa tena mba pasoy kely aloha. Neny ô, Neny ô, raha lehilahy mpitati-bolana ohatr'izany, raha mbola mpisipa ianareo ka mitatitati-bolana ohatran'izany ilay lehilahy sipan-dry, dia torohevitra nataoko ialao tany io. Fa tsy hiova amin'io izany io lehilahy io satria izany no atao hoe sarim-bavy. Izany lehilahy izany tsy tokony ho be taraina. Ny lehilahy natao hitarainana fa tsy natao ho be taraina. Ka raha be be taraina fahatany ohatran'izany io lehilahy miaraka amin'io dia hanaingana misaraka. Ary tsisy tokantrano vanona mihitsy ny tokantranon'iza n'iza raha ohatra ka hoe idiradiran-drafozana zany e! Dia zay. Tsodrano ho an'ny mpivady sy ny mpifankatia rehetra rehetra ary torohevitra ho an'ny tanora rehetra rehetra mbola tsy reraka ko manoro ny tanora mba Ny mahasoa aloha izay vao mahafinaritra atao fotoana fianarana rehefa vitanareo fianarana afaka manamboatra sy manorina tokantrano mahafinaritra ianareo avy eo. Ary ho an'ny tovovavy tsy reraka manao randrerika lapiso kely fa hoe misaha tsara ndry zay vao mipingapinga mankaty lehilahy anankiray. Zay fa mazotoa. Love is a feeling.